Ampitombona amintsika mandrakariva ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Ny filazantsara araka ny marika toko 7 andininy fahasivy ka hatramin'ny andininy faha 1 no akantsika afatra amin'ity anio ity. Raha mijery ny andininy fahavalontsika dia izao ny voasoratra ao: hisy firenena hitsangana melo firenena, ary hisy fanjakana hitsangana melo fanjakana, ary hisy ny horohoron-tany amin'ny tany samihafa, sady hisy mosary, izany ny fiandohan'ny fahoriana. Ireo teny nataon Jesoa ireo dia famantarana ny amin'ny avian'ny fiafarany izao tontolo izao. Nisy mpianatra zany nanantonan Jesoa mangingina na nytany hoe oviana ho tonga izany. Dia ireo zany famantarana nomeny an Jesoa. Fa kosa raha mahatsikaritra isika amin'izao andro iainantsika izao dia efa misy ny firenena mitsangana mamely firenena. Efa misy ihany koa ny fanjakana mitsangana amely fanjakana. Ny misara teo tsy tenenina, ny fiangonana enjehana. Zany hoe efa misy ny famantarana. Zany hoe manambara zany sika efa miaina ao anatin'ny andro farany. Miandry ny fiverenan Jesoa Kristy zany sika amin'ny andro ankehitriny. Inona no ataontsika ao anatin'izany? Kristianina miandry ny fahatongavan Jesoa. Voalohany, mila mivonina hiatrika fanenjehana. Mila mivonina hiatrika ny fanenjehana. Hitantsika amin'ny andininy fahasivy zany manao hoe: fa mitandrema ianareo, fa atolotra amin'ny sinedrona, sy ho kapohana eo amin'ny sinagoga, sy ny mpanapa, sy hitsangana eo anatrehan'ny mpanapaka ianareo. Zany hoe mpianatra zany no lazain'i Jesoa Kristy ampiomanina. Fa rehefa ho tonga ny farany tsy maintsy misy reto zavatra ireto fanenjehana. Antony ampiomanana azy reto tsy hoe ahafahana andositra akory, fa iomanana saina fo vatana fana hiatrika izany fanenjehana izany. Inona ro afatra ho antsika mampiomana itsika Jesoa Kristy amin'izao andro farany zao? Tsy mora akory ny ady, fa ho sarotra. Dia ampiomanana sahady isika, satria be dia be ny zavatra manenjika ny fanahintsika, ny fahasahiranana, ny ady amin'ny tsy fisinasa sy ny aretina maro samihafa. Zany isan'ny zavatra manenjika ny fanahintsika avokoa zany. Dia tsy atao andosirana izany, fa atrehina. Fa Jesoa Kristy Tompo dia miaraka manatrika antsika amin'izany rehetra izany. Mila mijoro amin'ny finoana isika ahazakantsika izany. Androany alahady ny sampana Iselika, izay azo lazaina hoe reiny mpianakaviana izy ireo. Tompona andraikitra voalohany ao anatin'ny ankohonana. Dia mampahery anareo ny tenin'Andriamanitra, manoloana didy sy andraikitra mafy izay sedraina, izay manenjika ny fanahintsika. Dia mila atrehintsika izany miaraka amin'ny Jesoa Kristy Tompo. Mahereza riavana ao anatin'izany anolotra hira ho antsika ny sampana Iselika, mitondra ny lohateny hoe mahery, ary ny faharoa mifankatiava. Andao ary hoenontsika izy ireo. Aê!
Saminanaiki nivuatsina nolote anobo Jesuty ankehitriny ny zarany lalana ka tsy nifandra miady antrano mila mifanaratsy tsy vitany tsy vitany la fanakianana fisika miaraka
yaibelizaboba ny faly fa hoe nandresy na hitatsika ro ifandevilevy manino maro isika rato mifamela satria tanjony iray de ibodiana tsy vitany fiseserana fotsiny baba na fanakianana mamoamoaky revete fisika miaraka mifampisalamy aramiaska lay didina petrany hoe mpamifankatiava tsy mety oto tsy mba vohaja isika milaza fampianany no ny zarazara miady olohany indrisy tsy mba mifanaja tsy vitany fiseserana fotsiny baba na fanakianana mamoamoaky revete fisika miaraka mifampisalamy aramiasa tsy vitany fiseserana fotsiny baba na fanakianana mamoamoaky revete fisika miaraka mifampisalamy aramiasa mamifankatiavana mako tsy tiany zareo ny mifanaratsy tifosafosa manimbaraye mifankatiavana mako mamifankatiave fampianany isika raha mifankatie mamifankatiave ny kristianina miandry ny fahatongavan'ny tombo voalohany faharoa dia mila mazoto mitory ny filazantsara amin'ny andininy 10 zao voasoratra ary ny firenena rehetra dia tsy maintsy hotoriana ny filazantsara zany hoe reto mpianatra reto niatrika ny fanenjehana ary tsy maintsy nisedra izany fanenjehana zany kanefa ao anatin'izany tsy azo ajanona ny asan'ny tombo fa mandeha any ny fitoriana ny filazantsara tsy maintsy hotoriana amin'ny firenena rehetra ny filazantsara iza raha nao an'izany raha tsy ny fiangonana tsisy ka izany no amporosiana ny mpianatra hitory ny filazantsara manoloana zavatra efa mafy izay sedrainy sy atreny dia tsy ajanona akory ny asan'ny tombo fa mitory ny filazantsara mandrakariva izy ino ary mafatra ho antsika amin'izany ry havana dia manoloana reo fanenjehana mahazo atsika manoloana nyreo adym-piainana atrentsika efa sarotra ny fiainana amin'izao andro farany zao dia mihasarotra ny fiainana nefa sanatria kory ajanona ny asan'ny tombo fa ao anatin'izany isika tokony hazoto amin'ny fitoriana ny filazantsara aza manao tahaka ny reto mpianatra reto zany variana ny jery tempoly zay zany rehefa nivoaka tao Jerosalema
tonga ny tendrombohitra oliva nitaza ny tempoly ny Jerosalema ka nahita ny rafitra ny tempoly variana mafinaritra. Fa hoana hozy Jesosy, ireo hozy Jesosy mbola oringana, tsisy vato ifanongo. Zany hoe variana amizay mbola ho levona ireto mpianatra reto. Fa fiangonana vaovao kosa no jerentsika dia Jesosy Kristy izay tsy levona fa mandrakizay. Fa aza variana mandeha amin'ny fiangonana isan-kalahady fotsiny. Aza tamana hoe efa miditra am-piangonana fa antaniny tenanao, efa manana ny fifandraisana amin'ny Jesosy Kristy tokoa ve ilay tena tempoly miorina mandrakizay, tempoly vaovao, tempoly ara-panahy, dia efa manana fifandraisana amin'ny Jesosy Kristy tokoa ve? Zany ho fitoriana filazantsara amin'ny tenantsika aloha, zay vao amin'ny hafa. Ary mandraisanjara fitoriana filazantsara ataovy mifanaraka amin'ny odidiny na contexte amin'ny andro ankehitriny. Zany ny olona ankehitriny efa tsy liana amin'ny famakinany Baiboly, ovay ny fitoriana filazantsara amin'ny serasera maro samihafa, amin'ny Facebook, amin'ny WhatsApp, amin'ny TikTok sy ny tariny. Ataovy mifanaraka amin'ny contexte amin'ny andro ankehitriny rehefa hitory filazantsara isika. Ary mety ahotavintony ianao amin'izany na amin'ny asany tombo ataontsika, misy teny mandratra antsika azontsika. Izay le fanenjehana na fandehanana amin'ny fiangonana ataontsika izao mety misy teny mandratra antsika na manafintohina antsika. Fa sanatritsika hiteny hoe tsy anao tsony aho, tsy ho antsika izany. Fa izany le fanenjehana, ao anatin'ny fanenjehana dia tsy maintsy atao ny asan'ny tompo ry havana. Dia mahazo toa mitory ny filazantsara. Ira aroa manaraka indray no arosony reto sampana iselika ho antsika mitondra ny lohateny hoe o modia sy tsisy atakaloko anao. Ndao ary. Misy meno feo ka mamono varavarana dia hiditra ao aminy ao ary iaga misakafo aminy ary izy hoany modia. Hallelujah.
takalokwana tsy mila zamay zava-dehibe tsisy niotana na be azy ireo milaza fa hoe lafatre tsisy nitoana na misy milaza may zava-dehibe tsisy niotana na be azy ireo milaza fa hoe lafatre tsisy nitoana tsisy tsara miotanao Jesosy tsisy atakalokwana tsisy tombotombo akotranao tsisy atakalokwana tsisy tsara miotanao Jesosy tsisy atakalokwana tsisy tombotombo akotranao tsisy atakalokwana Ny kristiana miandry ny fahatongavan'ny tompo fahatelo dia tsy mila matahotra satria eo ny fanahy masina mampahery azy. Andininy fareka mifolo no ahitantsika taratra an'izany manao hoe koa raha mitondra anareo hatolotra izy dia aza manahy ny amin'izay olazainareo fa izay teny omena anareo amin'izany ora izany no olazainareo fa tsy ianareo no iteny fa ny fanahy masina. Araka izany reto mpianatra reto na dia nisedra mafy na ny fanenjeany zany nefa mafy ihany koa ny asa fitorian'ny filazantsara nataony dia fanahy masina nefa tsy niala taminy fanomba azy mandrakariva mitara-dalana azy manolo-tsaina zany hoe mampahafantatra ny fanahy masina inona ny tokony atao inona ny tokony lazaina. Fanahy masina no manome ainga afana mamaly ny teniny eo amin'ny fitsarana ary ny fanahy masina ihany koa mampahery azy ao anatin'ny ady sarotra izay sedrainy izy ireo. Vasokazy ao anatin'izany ihany koa ry havana malala ny fiainantsika ankehitriny izay mamakivaky zao andro farany zao mamakivaky ny fahasarotam-piainana olany tokantrano maro samihafa dia aza matahotra ary mbola mitoetra zany teny zany mandrika ankehitriny mampahery atsika Andriamanitra famomba atsika ilay fanahy masina mitara-dalana atsika manolo-tsaina izy mampahafantatra atsika ny tokony ataontsika ao anatin'izany fahasarotam-piainana zany ao anatin'izany asa zay tsy maintsy tanterahantsika zany mampahery atsika ny fanahy masina dia aza matahotra isika ry havana famomba atsika mandrakariva Jesosy Kristy amin'ny alalan'iny fanahy masina iny no iasan'Andriamanitra ino manambara ny fanetrehan'Andriamanitra amintsika ary iasan'Andriamanitra ny fiainantsika dia mahiriza ry havana dia aza matahotra. Afatra anankitelo no menantsika androany miaina amin'ny andro farany sika ino no ataontsika ao anatin'izany amin'ny fiandrasana an' Jesosy. Voalohany mila mivonina isedra hiatrika ny fanenjehana isika isan'ny fanenjehana ireny fahasarotam-piainana atrentsika manenjika ny fanahintsika reny aretina maro samihafa mitranga amin'ny fiainantsika ohatra ny olany tokantrano ohatra fanenjehana ny fanahintsika ireny ary indrindra moa mivantana raha teo ny teny ataon'ny olona amintsika izay manenjika atsika tsy atao ampihembotra izany fa iroso ijoro amin'ny finoana vavolombelony Jesosy Kristy ary ho anatin'izany na dia mafy aza ny fanenjehana mahazo atsika torihatrany ny filazantsara fa ny fanahy masina dia momba atsika mandrakariva dia mahireza dia avy nafatra ira farany no atolotro ny sampana iselika ho antsika mitondra ny lohateny hoe tsara antoka ndao aroenontsika izy ireo.
Ndeha ity afantsika ny sambana isilkana an'Andriamanitra irerianany ny voninahitra. Amen.